Mitoroka, mira, fitorohana kolikoly amin'ny internet. Vavolombelona amin'ireo fanaovana hosoka, firaisana tsikombakomba amin'ny fampidirana entana tsy ara-dalàna na ny fanondranana harem-pirenena an-tsokosoko atao amin'ny toeram-piasako aho. Aza manaiky, ataovy hoe tsy mety, mitoroka fitorohana sur internet. Asiako porofo fa mambotry ny fireneko. Ireto ny porofo an'ireo fomba fanodikodinam-bolam-panjakana sy ireo fanomezana tsenam-barotra tsy misy tombam-bidy ara-dalàna ary nandalo teo ambany masoko avokoa izany rehetra izany. Aza adino ny anjarako. Izaho dia vavolombelon'ireo fanaovana hosoka an-tery ataon'ireo namako. Tsy maintsy hifanakaka ihany tsika sy ianao amin'ity zavatra ity fa tsy aleonao hoe mba manamboatra kely anay. Tsy hanaiky aho. Hitoroka aho. Raha misy trangana kolikoly na fanodikodinam-bolam-panjakana n'aiza n'aiza misy anao, angony ireo porofo hanamarina fa marim-pototra ny fitorohanao. Tsiambaratelo ny aminao. Dénonciation anonyme. Hitoroka amin'ny www.bianco-mg.org.